Ilay vadin'ny raiko. Tantara mitohy ny Radio Madagasikara, 80 taona. Nosoratan'i Saholomalala Rabarimanantsoa. Nolalaovin'i Ulick, Clara, Niony, Saholomalala. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Ulick Andriamanantena. Tohiny. Dia ahoana no ataonao ry Vony a? Ianao ity tsy te hahita tava akory ny rainao nefa izy te hahita anao mafy. Fa tsy ianao ihany ve no niteny tamiko e, fony tsy mbola nahalala ny marina rehetra hoe avelao izy ho any hein? Raha mba olona hafahafa kokoa dia izaho mihitsy no manao ny fomba rehetra ahitako azy, saingy ity no tonga amin'ilay fitenenana hoe aleo aho tsy nisy, saingy efa nisy moa ka dia asiako tsara ny fisiako. Vantany fa misy aho saingy hitady ahy izy fa tsy hahita ahy. Hum. Tsy mba enjehin'ny eritreriny ve izy na mety ho voakilasy ho isan'irony olona maty eritreritra irony ka ny filàn'ny nofo no mibaiko azy fa tsy olona tompon'ny tenany intsony? Izy sy ny. Hum. Aoka tsy tohizako fa sao. Hum. Sady tsy mendrika ho tenenin'ny vavako akory izany e. Aleo aho tsy hitsaratsara foana. Misy mahita ao ambony ao izay hodindra olombelona fanina. Aleo azy ny famaliana araka ny teniny. Tena niova ianao anaka. Lasa feno fankahalana izany ny fonao. Shii, izay fandraisanao azy tsy mampaninona ahy e. Fa ianao moa dia mihevitra fa mifanalavitra ny fankahalana sy ny fitiavana? Tsy misy iray milimetatra akory ny elanelan'ireo. Izay rehetra miafina ato am-poko tsy fantatrao, tsy fantatry ny olona tahaka ahy, fa le Nahary irery ihany no mahalala. Raha tsy nisy azy aho tsy toy izao. Ary ny tahotro azy no tsy mbola namaliako izay nanao ratsy tamiko. Raha sendra hitanao, eny e, tsy maintsy ho hitanao moa izy. Rehefa mihaona amin'ilay antsoina hoe Raharindretsarivo ianao, dia lazao azy hoe, Zava-poana hono ny hoe ny hatsaram-bika aman-tarehy. Mbola ho kila sy hotohoto hono hoe ny hery sy ny tanjaka. Ary ze mamafy ho an'ny nofo hono hoe dia hijinja ze an'ny nofo ihany koa e! Hum! Raha samy efa voaozona hiverina ho vovoka ihany, nahoana raha mba mihevitra ze momba ny fanahy mba hiavahana amin'ny zavaboary hafa? Mbola omeny fotoana hoe hidirana amin'ny vavahady ety. Hum! Mahaiza manararaotra fa ho tonga tampoka ny andro hodiana àry ka dia tantara maloto tsy faseho masoandro no navela ho lovan'ny taranaka mifandimby. Ilazao izy, ilazao izy fa nomen'Andriamanitra vady hendry, saingy indrisy, mitateraka eo aminy ilay hoe manan-tsofina izy fa tsy mandre, mana-maso izy fa tsy mahita. Dia anjarany sisa ny manapa-kevitra amin'izay ho ataony. Mbola hafa hoe ny fiainana feno fiadanam-po, fa tsy tebiteby lava sao ho tratra amin'ny lainga sy ny ratsy atao, izay tsy maintsy hiharihary na ho ela na ho haingana. Masiaka loatra ny teninao, anaka. Rehefa, rehefa maka tahaka ny fahendren'ny menarana tokoa ny olona dia lazaina hoe masiaka. Tsy maninona izany e. Samy handray ny valin'asany daholo na iza na iza fa tsy misy afaka mandositra an'izany akory. Misy antso tsy mety mangina ato anatiko ato. Asa, andeha hitady an'ilay vadin'ny raiko angaha sao mba izy no afaka hanoro lalana ahy. Allô, tapatapaka letsy bainina. Ahoana hozy ialahy teo? Ka za ange miantso dia maty daholo ny portable-ny e! Tsy misy mandeha na ray aza. Tsy niteny tamin'isany ve izy hoe nankaiza e? Ssy! Zay ny ahy le mba manahirana ahy amin-dreninareo an! Aiza no misy an'izany? Dieny ary e! Any an-trano izany mihaona e! Tch! Inona koa ary ty ataon'i Malala? Dia tena handao ahy ve izy? Aiza ary izany taratasy izany? Ah, ty eto. Andriamatoa Raharindretsarivo. Hay dia efa nianarako feno mihitsy ny antsoina ah. Lasa tohizana aloha. Fony vao nivady tsika dia efa fantatro hoe iza ianao. Vao tao am-bohoka ny zanatsika voalohany dia vao mainka nasehonao tsara tamiko hoe manao ahoana ianao. Misaotra tamin'izay rehetra niaraha-niaina nandritra izay 21 taona izay. Ndreo ny ankizy efa lehibe sy olona misaina tsara avokoa ka afaka manadihady sy mandanjalanja fiainana. Tsy ianao no atahorako fa ilay Ray mpandahatra ny fiainantsika zanak'olombelona satria vady nomena ahy ianao dia hajaiko ary apetrako tsara amin'ny toerana maha loha loham-pianakaviana anao. Tsy zazakely tsika akory fa samy mahalala tsara izay nataony ny tsirairay na izaho na ianao. Misy fetrany sy fotoanany avokoa ny zava-drehetra, ao ny andro itiavana ary ao ny andro ankahalana. Raha ny amiko manokana dia tsotra, indray mandeha ihany aho no tia, indray mandeha ihany aho no velona ary indray mandeha ihany koa aho no maty. Ndray. Tsy misy indroa mandry am-bavahady ireo telo ireo amiko ka izany no namefy sy namolavola ahy. Tsy mba nahasahiako anaovana fahatany izay rehetra atao satria tsy maintsy hanenjika ny eritreritro izay rehetra vita avy eo. Angamba ianao mihevitra fa tsy misy fantatro izay ataonao. Inona no ataoko? Tsy ilaina tanisaina akory izany, re, fantany izany, fa efa hatrany am-boalohany ka mandraka ankehitriny dia tsy mbola tafatelinao le, inona? Ilay paoma mba efa norarana hoe aza hohanina, hany ka sady tsy hainao ny manavaka ny ratsy no tsy fantatrao koa ny mifidy ny tsara, fa manjavozavo ny lalan-kizoranao. Ka izay rehetra hita toa tsara avokoa dia andramana. Kanjo kenda lava ka miharihary tsy azo afenina izay rehetra atao. Dikako io. Mahagaga ny fiainantsika. Ataoko hoe isika satria ny iaraha-manana ilay tokantrano. Sao ianao mihevitra fa rehefa mody ao an-trano ianao ary manolotra manontolo ny karamanao tsy misy banga dia izay no adidinao. Eny e, tena mety ny ataonao, tsy misy kianina, fa mba noeritreretinao ve hoe mety ho efa hatraiza kokoa ny fiainan-tokantranonao raha mba nafantoka tanteraka tao ny fonao sy sainao ary ny volanao sy izay rehetra momba anao? Ndray, malala tiana. Tsy izany anefa no nampiainanao anay, fantatrao tsara ny nataonao. Ary izaho koa mahalala lavitra noho ianao izay vokatry ny ataonao, raha hoy ianao hoe mety ny nataonao dia arahabaina izany fa afa-po tamin'izay nataonao nandritra ny fahavelomanao ianao. Izahay niara-niaina taminao no aoka hangina satria antenaiko ary inoako fa misy ilay mahita ny zavatra rehetra ao. Izy no aoka hitsara sy hamaly antsika tsirairay avy. Mangatsiaka loatra ilay tokantrano misy ahy sy ianao. Toa tsy misy loatra izay hoe ahoana fa sanatrian'izany toy ny hoe matory dia mifoha dia mihinana dia lasa mivoaka amin'izay alehany avy dia mody rehefa avy eo dia matory dia mihodinkodina eo. Na dia nanao izay azoko natao rehetra aza aho tamin'izay kely mba fantatro hisian'ny hafanana tao an-tokantrano, dia indrisy fa fa zary jiro tokana manazava lohasaha iray manontolo ka tsy fantatra akory ny fisiany. Olombelona ny tenako fa tsy anjely, manana izay mety ho fahalemeko. Tsy tonga lafatra amin'izay mety ho tadiavinao saingy mandry kosa ny saiko satria fo feno fitiavana tsisy fihatsaram-belatsihy no niainako sy natolotro anao. Andray malala tiana. Izay tany aminao, ianao sy ny ao ambony no mahalala izany. Saingy indrisy fa tsy nijanona ho anareo ihany fotsiny fa nisy akony sy fiantraikany taty aminay. Zay ny fiainana hoy ilay faralahako zay. Akory atao? Dia samy eto isika, samy samy miandry izay vokatry ny nafafiny avy. Dray. Tsy fantatrao ary niniako tsy nolazaina anao satria izay rehetra mba nozaraiko taminao toa tsy misy dikany aminao. Any ka tsapako hoe na holazaiko na tsy holazaiko dia mitovy ihany. Ka dia naleoko nisafidy ny hangina tahaka ny fahanginako teo anatrehan'izay rehetra nataonao. Oay marina ah! Afaka tamin'ny fanadinana nataoko aho ah, dia andeha hiasa any ivelany izay hiverenana tsy fantatro satria asa no atao any. Oay lasa ve? Mirary soa sy fahombiazana ho anao rehefa milamina tsara ny fiainako any dia afarako izy mirahalahy ah! Efa resaka vita ny anay telo mianaka. Dia za rery ve sisa ny eto? Ndray! Loza ity marina. Malalaka tsara amin'izay tianao atao enao ka mahaiza mandrindra sao ho lasa any an-kady satria ny solafaka efa iainanao mandavan-taona. Veloma malala. Andray! Ahoana koa ary izany? Allô! Ahoana ry ty ry Bain ity taratasin'i Elisany ity a? Hein! Hay efa fantatry lisany de tsy misy milaza amiko akory nareo? Fa variana ahoana aho e? Ary oviana izy no nandeha? Tamin'ny 3 maraina? Eny ary e, ndao ary. Tena tsy nampoiziko indray iny sanona. Ka tsy ny anao izany no be indrindra? Oka re Raoly a! Malala lasa, i Vony tsy fantatrao akory, i Fanja tsy te herika anao intsony koa. Mba mahaiza mamindra e! Mbola misy fotoana fa aza dia manara-po loatra. Inona intsony moa izany no dikan'ny fiainana e? Tsia! Andeha hilalao vehivavy fotsiny izany no atao mandra-pahafaty? Ka azo ialana ange izany e! Ka tsy afaka intsony aho Raoly a! Ondry! Indrindra vao mainka hoe tsy eo Malala raha. Ary raha mba misy zanaka indray angamba mety ho misy fiainana atao ihany saingy. Fa ny zanakao nankaiza daholo? Lasa. Sa nanaraka an-dreniny? Toa ohatry ny handeha hono. Eny e, mbola ao aloha ry zalahy fa reny nge samy manana ny fiainany e! Na ny fotoana hivoahan'ny trano sy ahatongavana aza tsy ifankatana intsony. Ah, tsisy dikany intsony le fiainana e! Hafa le Malala teo. Mahavita miteny an-dry zalahy amin'ny ora fodiana dia mba miara-misakafo ny maraina sy ny hariva. Zo rangahy ka! Ka tsy hita ihany anie izany izay hanaovana anao kosa e! Leo be aho. Teo Malala toy ny tsy misy ny fiheveranao azy. Oka re. Izay tianao hatao ihany no nataonao. Izany tokoa le hoe tsy fantatry ny omby ny hasarobidin'ny rambony raha tsy efa tapaka. Andray kosa. Fa nahoana moa no tsy te hiherika anao i Fanja? Misy zanakao anie any. Aa, raha ny tena marina Raoly, izaho no tsy mila azy a! Satria efa misy olona miaraka aminy any. Hum. Tena mahay milalao sy milomano tokoa ilay tovovavy e! Hum. Sady niaraka tamin'ilay olona izay izy no niaraka tamiko. Ese! Ary angamba koa tsy zanako akory izany iny entiny iny fa zanaky ry zareo. Vehivavy makorelina tsisy ilana azy. Ary ianao ka? Maninona ahy e? Inona moa izany izao no ilana anao? Za, za ndretsa. Ahoana no mba hifalianao amin'izay nisasaranao? Tsy vady eo anatrehanao, tsy zanaka hiantsoantso anao. Enao irery, enao sy ny volanao, enao sy ny tianao atao. Aoka re ny teninao e! Inona tsony tokoa moa izany izao no manakana anao tsy hanao izay tianao atao? Tsy izay nahafaly ny fonao no nataonao hatramin'izay? Tohizo ry Ndretsa, rehefa vizaka dia ajanony. Tena tsy misy mamy intsony le fiainana ka. Fa i Vony koa izany no tsy hita hoe nankaiza koa? Efa lehibe izy ko. Mandefa vola sy manoratra ho ahy ihany izy matetika, asa intelo na inefatra isan-kerinandro eo. Tena mandeha izany fotoana izany, tena mihazakazaka. Humm. Ka hono aho Raholy, fa efa miasa izany Vony? Lasa any ivelany mihitsy izy e, sady miasa no mianatra. Dray marina. Tena nanenina tamin'izay nampitondraiko an'i Malala Raholy a. Ahoana re no ataoko mba hahafahako manonitra ny tsy mety nataoko e? An? Tena za irery tokoa nge sisa e. Dia tsy tafajanona ao an-trano fa toa mihodinkodina tsy hita hoe ahoana e! Ngamba ho fanina. Eh, izay ilay fahabangana goavana be ry Ndretsa. Vidiana lafo izay. Marina izany. Nefa tsy misy amidy koa etsy an-daniny. Dia inona izany izao no ataonao? Sa. Asa. Ha! Hitady pika sy daly amirongaronga indray a! Ah, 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 fa nahoana kosa re no dia mandatsa e? Esy e! Ilay vadin'ny raiko. Tantara mitohy ny Radio Madagasikara, 80 taona. Nosoratan'i Saholimalala Rabarimanantsoa. Nolalaovin'i Ulick, Clara, Niony, Saholimalala. Mpandray feo, Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Ulick Andriamanantena. Mbola hitohy.